Mbola ampifaliana trano tompoko lasy tompoko vavy finoan'ny lorako ny araba ho anao amin'izao alina izao asaiko ampitiavana ianao tsisy araka aminay hatramin'ny farany manam-pifarany izao fampalalambavao izao eo amin'ny pejy mahakasika ny fanomanana ny fifidianana betsaka ireo fepetra takina amin'ireo kandida ho filoham-pirenena ao anatin'ny fametrahana ny taratasy filantsako vidina ho ny filohan'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana tsy ampisy ny olana ho an'ireo maniry ho kandida dia anisy ny atrikasa izay notanterahany seny ny sasem sy ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana androany nanasana ireo antoko politika asipsihatra amin'ny serasera ary ny fiarahamonim-pirenena tetsy anosy ho fampahafantarana ny antsipriany amin'ny fametrahana taratasy filatsanko vidina fotoana ihany koa na fananana zava ireo pitsopitsona lalàna izay mety ampiteraka fifandosoana ny antsipriany mahakasika izay maro ireo antoko politika izay efa manomboka manambara ny filantsany ho isan'ny kandida ho vidiana ho filoham-pirenena amin'izao fotoana izao. Manoloana izany dia tokony mahafantatra ny fitsipika sy ny lalàna amin'ny feny fividianana rehetra indrindra fa ny lalam-pividianana vaovao izay vao nolaniana tsy ela akory izay raha ny fanazavany filohan'ny fitsarana avo momba lalam-pandrenana nandritra ny atrikasa izay notanterana androany tetsy anosy lahadinika maro no nodiniana nandritra ity atrikasa ity nisongadina tamin'izany ny fanatsarana sy ny fampahafantarana ireo kandida ny fepetra mikasika ny filatsanko vidiny mba tsy sin'ny olana mandritra ny fanatanterana ny fividianana. Firotsako vidina zany no filohan'ny republika izay voafaritra ny lalàna feny fividianana, lalàna feny firotsahana filohan'ny republika dia misy zavatra maromaro zany no zavatra mipetraka ao zany rehefa le mametraka an'ilay dossier zany no tena tsara ho fantatry ny kandida tsy alo tany sainetiny fa tena mandany aro be fa le ery amin'ny fanolorana ery vita daholo moa zay fa tena misy piesy amin'ny folo mahery ihany no mifetra anatin'ny lalàna zany dia ny izay moa no ampahafantariny eto satria rehefa tena tonga zany le fifidianana raha sanatria tsy ampy anankiray fotsiny eo dia efa tsy azo raisina ilay firotsahana hovidiana ka zay zany mezahana diny meloha hoe ho fantatry ny rehetrarehetra hoe mba ataovy vonona tsara mba ataovy manaraka ny zavatra takina le zavatra dossier ho apetraka amin'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana mba tsy fanomezantsiny hoe tsy tafiditra anatin'ny listre ny ireo kandida rehefa tonga ny fotoana amin'izay fotoana izay ny akabiazany zavatra takina dia mitovy amin'ny taloha ihany fa lisy zany araka lazaiko nareo hoe be dia be le zavatra takina mety misy ilana fotoana marina fa efa fantatra hoe rovina misokatra ny fametrahana dossier ny etsetraetsetra fa zao zany raha izay tena irotsaka kandida zao dia efa manomboka manangona lisy dia ny zavatra izay ho azavaina koa zany rehefa avy eo hoe le fametrahana dossier re olona aza ataon'le atigasy hoe amin'ny ora farana ny andro farana vao apetraka so sanatria misy olana zany le piesy raha misy olana zany le piesy raha alohan'ny fotoana dia mbola azo amboarina zany hoe zay afaka hiteny hoe ty tsy ampy ty amboary ty zao Fiara-miasa eo amin'ny SACEM manana soutien au cycle électoral de Madagascar ny SENI na ny voamera-pirenena mahaleo-tena amin'ny sanan'ny fifidianana sy ny fitsarana avo momba lalam-pandrenana no nahafanana natanteraka izao etika izao antoko politika sy vahiny manakaja maro no tonga nanotrina sy ny fampizaratra kefa tamin'izany. Ho fanatsarana trany ny fanomanana izay fifidianana izay moa ho dia nilaza ny seny fa misokatra amin'ireo herovelona rehetra amin'ny fandraisana ny tolo-kevitra sy ny fanamariana samihafa mety ho ataon'ny olom-pirenena na ny mpanao politika na ihany koa ireo fiarahamonim-pirenena sy fikambanana no amafisin'ny seny ihany koa tamin'ity androany ity fa saika efa tomombana avokoa ny filana ara-bola hiatrehana ny fifidianana izay mbola mahabe resaka amin'izao fotoana izao fanampanazavana. Situation financière zany dia nefa nilazaina taminareo teo aloha teo iny hoe mikasika ny fanjakana malagasy zany efa milamina efa nanome ny accord de principe rahantsika na eno madame le ministre mikasika ny hoe ny fandrosoana ao anatin'izay zavatra zay mikasika ny aty amin'ny raisam-pirenena koa dia azo lazaina hoe ilamina ihany koa le izy satria efa miezaka ny olona rehetrarehetra ameno an'le banga ao anatin'le izy zay 3 millions de dollars moa zay banga zay efa fenondro tena be da be ny fiovana zavatra anankiray voalohany zao raha ohatra ka ny maria antsika raha ohatra tsika ka nanao fifidianana hatramin'izay dia ny seny ihany no nikononkonina azy tao ankehitriny misokatra le fitantanana
imbetsakytsika no niaraka nivory tamin'ny antoko politika ny fiarahamonimpirenena sy ny rehetrarehetra misy isokafana ifampidiniana amin'ny be sy ny maro andraisana ny fanakiana ny be sy ny maro ary antsina ny fitondrana ny fanakiana ny be sy ny maro zay aloha zao zavatra anankiray tena hoe ngeza be azo tsapahitana. Eo amin'ny pejy ny fanabeazana mahakasika indrindra ny fitokonana ataon'ny mpampianatra mpiasa-panjakana mananosarotra ny fifampidiniana eo amin'ireo mpampianatra izay manao fitokonana hoy ny ministra ny fanabeazam-pirenena manoloana ny fizirizirina izy ireo ho tsy hiverina nanao ny asany na dia nisy aza mantsy ny fiezahan'ny ministera amany olan'ireo mpampianatra ireo ho tamin'ny fanambarana ny fampiakarana sy ny fanomezana tamin'ny karama samihafa fa ny mpampianatra dia fandrangarangana taona fotsy sy ny tsisy ny fanadinam-panjakana trany sy no ataon'ireo mpanabe amin'ny sekolim-panjakana nolazain'ny ministra Horace Gatien manoloana izany fa misy ambadika politika izao fitakinana sy ny hetsika ataon'ny mpampianatra izao nambarany ihany koa fa tsy maintsy isy ny fepetra horaisana manoloana ny fihetsika ireo mpampianatra raha toho ka mbola mitoy ny fizirizirina manoloana izany fitakina izany sy tompom-tiana sarano mitondra ny fanampanazavana. Efa sarotra be ny manavaka ny mpanao politika sy ny zany hoe zay mihetsika noho ny antony syndikaly. Fahitanay azy efa mihoatra lavitra ny hetsika syndikaly zany ny zavatra ino zany zavatra ataondry zareo eto amin'ny tokotanin'ny ministera ka tsy azonay ekena intsony. Ohatra zao fantatra iza ny tompon'ny automobile zay mibaby sono io ary fantatra koa iza ny tompon'ny sono ka tsy mpampianatra reo tsy mpampianatra ny tompon'ny automobile ary fahafantarako azy automobile hofainy io ary fantatra iza ny tompon'ireo fanamafisam-peo zay ampiasaindry zareo isan'andro san'andro eo ka hoy izay hoe ampy zay andray ny fepetra tandrify azy ny ministera ary ny toromarika azoko tamin'ny lehibe. Eo amin'ny pejy ny fampandrosoana mahakasika indrindra ny fanatsarana sy ny fantarana ny seranam-piaramanidina eny Ivato dia ny 10 isanjato amin'ny akapobean'ny asa no efa vita amin'izao fotoana izao. Ankoatra ny fahavitany fotodrafitrasa ihany koa dia mbola ilana fotoana maharitra ny fanandramana ireo fitaovana samihafa ampiasaina eo anivony izany fotodrafitrasa izany. Nambaran'ny tompon'andraikitra moa fa amin'ny taona 2024 vao tena azo ampiasaina tanteraka ity fotodrafitrasa ity. Tena toerana tompon-tiana sara. 10 isanjato ny asan-kapobeany eto amin'ity fotodrafitrasa vaovao eto amin'ny seranam-piaramanidina Ivato no vita amin'izao fotoana izao raha nambaran'ny tompon'andraikitra tafiditra ao anatin'io ny pista. Raha ity tranobe vaovao ity izay isy ny fitaovana samihafa ampandehanana ny asa tao eto amin'ity seranam-piaramanidina ity kosa dia mbola ny 10 isanjaton'izany hatreto ny vita izay vinavinaina zakam-pandeha misy 5 hetsy sy 1 tapitrisa. 13 volana izay raha tsy hivina ny atombohan'ny asa na dia mandeha azy izany amin'ny taona 2024 vao azo ampiasaina tanteraka ity fotodrafitrasa vaovao ity. Isan'ny mbola andaniana fotoana lavalava ankoatra ny fanamboarana ny fanandramana ireo fitaovana ampiasaina ato. Masonareo mijery mahita an'ireo zavatra efa vita sy ny fandrosony ny asa angamba ny ilazako azy dia hoe ny fiazakazaky ny asa eo amin'ny fampandrosoana fametrahana zao seranam-piaramanidina zay vaovao eto Ivato zao. Batikany mampatsiahy fa nytenenikany zay fa 20 taona lasa no nanorenana ny ry seranam-piaramanidina ampiasaitsika amin'izao fotoana zao ry 20 taona teoriana zany tsika vao mametraka an'izao fotodrafitrasa ngeza be sy vaovao zao. Zay zany mba tiako apetraka tsara hoe izy io dia manaraka ny fenitra iraisam-pirenena ary anisan'ny tena seranam-piaramanidina tena moderna ity seranam-piaramanidintsika ity tsy misy tsony zany le hoe miala amin'ny fiaramanidina ianao dia mbola midina mandeha amin'ny tany iray fa tonga dia efa misy lay karazana tohatra lalana mivoaka avy eo amin'ny fiaramanidina miditra amin'ity trano ngezabe ity. Ny tena lava ao anatin'ilay izy hoy ny zareo teknisiana sy manam-pahaizana dia le antsoina hoe fotoanan'ny testa. Mila testena daholo zany ireo fitaovana rehetra ao ireo zay zany mila fotoana. Mbola any amin'ny faran'ny taona ambony na fendohan'ny taona 2024 zany vao tena hoe miasa tanteraka izy ity fa mifandroso ny asa aloha dia hitantsika io fa ngamba hiara-milaza amiko ianareo fa dia
manova ny endriky ny aty amin'ny siaranam-piaramanidina mihitsy izao zavatra izao. Raha ny fampahafantarana ataon'ny tompona andraikitra amin'ity asa fanamboarana goavana ity dia olona rivo mahery no manatanteraka ny asa. Mpandraraha lehibe miara-miasa akaiky amin'ny fanjakana malagasy no misahana manontolo amin'ny famatsiana arabola amin'izao asa fanavaozana ny seranam-piaramanidina eny Ivato izao raha ny nambara ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina nandritra ny fidinana ifotony natao tena toerana ny jery ny fivoarany asa ity seranam-piaramanidina ity ihany koa no isan'ny manara-penitra sy lehibe indrindra aty amin'ny kontinantany Afrika raha ny nambarany hatrany ankoatra ny fizotrany ity tetikasa fanarenana seranam-piaramanidina eny Ivato ity moa dia efa andalana ihany koa ny famitana ny seranam-piaramanidina any Nosbe Elville. Tompotina sara ihany no mitatitra ny tsara ho fantatra. Tafiditra ao anatin'le hoe PPP izy io zany le partenariat public privé ary tsy misy vola na ariary mivoaka amin'ny volam-panjakana ao anatin'izy io fa famatsim-bola avy amin'ny mpampiasa aéroplane zany hoe ny mpandeha aéroplane zany zay misitraka satria zay izy io misitraka andro zavatra zao ary tafiditra mihitsy zao ao anatin'le fanatsarana lay tolotra le hoe amélioration ny qualité de service izao zavatra izao ka tsy ty aéroport ihany no vatsina arabola miaraka fa amin'izao fotoan'izao zany dia ny serana mpiaramanidiny Nosbe koa zany dia efa tao ary efa ny ampahany lehibe zany dia ho vita amin'ny volana septambra eo zany ka tsara ny afantarana andray hoe serana mpiaramanidina anankiroa zany nefa tena miainga amin'izao fotoan'izao. Raha ny makasika ny projet Tatom na ny tetikasa Antananarivo Toamasina Madagasikara kosa indray dia mandroso ny dinika samihafa amin'ny fanatanterahana izany tetikasa izany amin'izao fotoana izao. No tondrosaina tetsy Akondranandroany mantsy ny fikaonandoha momba ny tatitra farany amin'ny fanatanterahana ity tetikasa ity izay niarahany ministeran'ny fanajariana an-tany sy ny sampandraraha japonais misana ny fiara-miasa amin'ny firenen-kafa ankoatra ny fanaovana tatitra ihany koa dia tanjona apetraka amin'izao fikaonandoha izao ny amindronana ireo komity mpamolavola sy mpandrindra ny tetikasa Tatom. Mitatra ny Antsipriano Makasika izay Fanory Zanadrakoto. Tosa androany ny fivoriana fahatelo nataon'ny ministeran'ny fanjariana an-tany makasika ilay tetikasa lehibe mitondra ny anarana hoe projet Tatom. Tanjona tamin'ny fiaonana moa ny ampivondronana ireo kambana rehetra mpandrindra ny tetikasa avy eo amin'ny ivony fitondram-panjakana sy ny tsy miankina. Tetikasa lehibe dia lehibe izy io ary amin'izao fotoana izao ny androany dia nanaovana ny lay hoe le comité national de pilotage anaovana ny manandray ny tatitra anaovana ny tatitra intermédiaire mono filaza azy troisième fanotelo zao androany zany fivoriana zany comité zany satria efa nisy comité roa teo ifotony dia androany zany ny comité national miroso eo amin'ny fipamonjinana ary koa fanomanana ny tena atao tandritra farany izay atao any amin'ny volana avril 2024 ny tatitra farany mahakasika ny anatanterahana an'io tetikasa Tatom io dia ilay tetikasa lehibe satria mahakasika zany ny fampandrosoana any Antananarivo ny tanàna Antananarivo sy manodidina amin'ny tanànany Toamasina ary mazava moa zany fa Antananarivo sy Toamasina no ao anatin'ilay tetikasa ao ampandrosoana dia eo zany tafiditra ao anatin'izany ny lalana fanazarana koa ny lalam-pirenena faharoa ary misy faritra voarakotra ny amin'izany tetikasa izany izay ao anelanelana Antananarivo sy Toamasina dia ao ny faritra Alaotra Mangoro ary eo koa zany ny commune Vondrobaoka sy Anjara-Pahefana maromaro izay concerné tafiditra ao anatin'izany tetikasa izany dia ilay manelanelana Antananarivo sy Toamasina. Misy ny fiara-miasa amin'ny fanjakana japonais ity tetikasa ity izay andraisan'izy ireo anjara mahavitry amin'ny fantanterahana azy. Amin'ny volana aprily ny taona 2024 moa no anatanterahana ny dingana farany mahakasika ity tetikasa ity.
Fanovalopolo isanjato ny serasera rabarotra misy eto amintsika dia saika mandalo any amin'ny lalam-pirenena faharoa iny avokoa ary mivantana na miainga avy eny amin'ny seranantsambo ny Tomasina. Isy fiantraikany lehibe amin'ny fampandrosoana rabarotra ho an'i Madagasikara iray manontolo araka izany ny fahavitany tiatsika Satatom raha ny nambaran'ireo mpandraharaha. Fanorazana Drakototrany no mitatitra ny Antsipriany. Ngerin dia no vokilasy lalana be accident indrindra ty Afrika. Dikan'izany ao anaty levina dingana kely dia dingana voalohany dia hoe ahoana ny nahatonga ny sécurité no RN2 olo amin'ny lafiny fitsahan'ny tany, amin'ny lafiny resaka dépassement na camion dia ao anatin'ny foyezaka hatramin'ny 2023 tsika jeren'izay fandaminan'izay. Aorian'izay tsika dia mijery an'ilay hoe ahoana ny anafoezana ny fivezivezen'ny camion. Zany hoe tsy maintsy misy lalana sokafana troavo tournant ratsy be ireny tsy maintsy amboarina. Raha possible dia sokafana 4 fois Brickaville makany Tamatavy. Iena zany hoe adiny 5 na adiny 6 sisa no navana Tamatavy. Dia ankoatr'izay dia jerevanao anatin'ny vy nalavitresaka amin'izay ilay hoe tokony efa autoroute amin'izay hoe ny ampitohizana ny tanàna Tamatavy. Dia nitapaky ny mpizaika moa zany ao anatin'izay vinazay dia hoe tokony atomboka miaraka ireo ny fanatsarana ny fivezivezena manaraka ny RN2 sy ny fametrahana ny autoroute. Tsy misy fotoana folo taona manorina zany dikan'izany afaka miara-mitomboka izay tetiasana koa. Fa isan'ireo orinasa mpanjakana mbola mijoro ary mihodina ara-dalàna ny postra malagasy amin'izao fotoana izao nambaran'ny tompon'andraikitra fa tsy mitsahatra ihany koa ny fikarohana paikady amin'ny fanatsarana hatrany ireo tolotra samihafa omeny postra malagasy. I Madagasikara ihany koa no ampiatrany fivoriam-ben'ny UPAP na ny plénipotentiaire de l'Union panafricaine des postes andiany fadimy amin'ny taona 2024 ity izay ho tanterahana ny 20 sy ny 17 ny volana jolay ho avy izao eny amin'ny CCI Ivato fivoriana Savaranando mialohan'ny atrehana ny fivoriam-be iraisam-pirenena manokana izay atao any Addis Abeba amin'ny volana septambra ho avy izao. Ny 5e session extraordinaire dia atao ny CCI Ivato ary indroa andro no manana azy ny 19 jolay ny fanokafana dia avy eo misy fivoriana saky ny commission zany ka zany zavatra zany dia atrehin'ireo ministre zay nasaina sy ireo solotenan'ny organisme internationaux ary ny vatatenako indrindrandrindra sy ny tompon'andraikitra ny postra malagasy eto Madagasikara. Ya misy tombontsoa lehibe ho an'ny postra eto Madagasikara tokoa amin'ny fandraisana an'izy io araka ny fanambarombenombeny ny postra dia mpikambana feno ao anatin'ny organisation internationale UPAP na ny Union panafricaine des postes akoatrany hoe ilay fivoriana iarahana amin'ny ministra sy ny tompon'andraikitra isatsokajiny zany misahana ny sehatra ara-postaly dia misy fiaraha-miasa marobe iteraka orinan'io zavatra io le antsoina hoe partenariat multilatéral satria sehatra ara-postaly anankiray fandresaka fifandraisan-davitra ny télécommunication sy ny resaka numérika ho voaresaka daholo amin'ireo le hoe réunion à huis clos reo zany amin'ny session commission isatsokajiny zany tombontsoa lehibe zany ny anankiray moa dia nilay hoe fitokisana misy volonté be noraisin'ny tompon'andraikitra au niveau postra malagasy amin'izy io makasika ny secteur postal zany confiance lehibe no napetraky ny avy any ivelany zany amin'ny fandraisantsika an'izy io sy ny hoe fiaraha-miasa orinan'izay tsaroa fa ny hevitra ho tapaka ao anatin'io fivoriana io akoatran'ilay hoe amendement le acte dia ny hevitra tapaka ao zany le hoe harmonisation les positions ny poste ty Afrique dia hoentina any amin'ny fivoriany Union postale universelle any Addis Abeba amin'ny conférence ordinaire an'zareo amin'ny volana septembre hoentina any zany hevitra zany ary zany hevitra zany mikasika ny paikady na ny stratégie ampandrosoana ny postra maneran-tany zany ny zava-dehibe ho azontsika amin'ny fandraisana an'izy io.
lafim-bavao mahakasika ny sihatry ny kolotsaina sy ny fitsabonana manana tombony betsaka Madagasikara raha mihoatra amin'ireo firenena aty amin'ny kontinanta Afrika raha ny mahakasika ny tontolo ny fitsabonana nentim-paharazana saingy ny fametrahana ity sihatra ity ho amin'ny lenta matianina no manano sarotra antony tsy maintsy amindronana ny mpitsabo nentim-paharazana ary hanomezana azy ireo ny fampiofanana ampy sy mitovy hanatsarana hatrany ny sihatry ny fitsabonana nentim-paharazana eto Madagasikara fanampanazavana saika azo ampiasaina hahasoa ny fiainan'ny olona avokoa ireo karazany zava-maniry hita eto amin'ny nosy betsaka ihany koa ireo olona no mahafeny fampiasana azy reny indrindra fa ireo any amin'ny faritra ambanivohitra izay isany mampiavaka antsika amin'ireo firenena afrikanina eo amin'ny sihatry ny fitsabonana nentim-paharazana saingy betsaka ihany koa ireo tsy mahafetena noho ny tsy fahaizana na ny tsy firaharahiana ny lalàna sy ny fitsipika mifeny fitsabona ho ny fanazavana nomeny filohany mpitsabo nentim-paharazana eto Madagasikara. Manana tombony be isika eto raha ny aren-tsaina enti mampiasa an'ireo akora voajanahary no resahana. Ny akora voajanahary izay be dia be iarahantsika miaiky fa tsy ananany ny firenen-kafa eran'izao tontolo izao raha tsy hita zany raha tsy eto raha tsy tenitsika fa tsy zava-maniry fotsiny ohatra izay misy 2,4 karazana ho izy ny mpahaizana ka ny 700,000 dia fanao fanafody ho izy ny mpikary koa ihany fa ny mpitsabo nentim-paharazana dia mety hoe fanafody daholo ireny rehetra ireny dia ny aren-tsainy mahay an'izany dia manana tombo isika eto Madagasikara. Ho fanatsarana hatrany ity siam-pitsabona ity dia nisy ny fampiofanana izay nomena ireo mpisehatra rehetra androany natao ho tetsy amin'ny kinary-paivandry ny arahana tamin'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka paikady ho fampitoviana ireo mpitsabo nentim-paharazana rehetra manerana nosy eo amin'ny fanatanterahana ny asany no mafisy ny filohan'ny fikambanana famifampiankina ary tsy afa misaraka intsony ny fitsabona moderna sy ny fomba fitsabona nentim-paharazana. Fifampiofanana natao an'reto fitsabo nentim-paharazana avy amin'ny faritra rehetra manerana Madagasikara rehetra zany mampafantatra azy ireo didy amandalana rehetra mikasika ny fitsabona nentim-paharazana eo eto amin'ny firenentsika eto Madagasikara. Ny manaraka ny fitsipim-pitondran-tena mikasika an'izany atao hoe mahampitsabo zany izay miavaka amin'ny seha-piariana hafa tahaka ny hoe fivarotana tahaka ny hoe fambolena sy ny sisa fa mahampitsabo ny mpitsabo dia misy ny fitsipim-pitondran-tena makasika an'izany. Ny fahatelo ny tandroasina na ny sotoavina mikasika ny fitsabona hoe zavatra tsy maintsy tandremana amin'ny maha ain'olona sy fiainan'ny olona izay volavolaina dia misy ny sotoavina izay tsy maintsy ajaina na io amin'ny nentim-paharazana na io amin'ny voatsipoky ny lalàna sy ny didy rehetra mikasika ny fitsabona eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Aorian'izao fampiofanana izao dia hiatrika ny fivorim-be iraisan'ireo firenena aty Afrika mampiatra ny fitsabona nentim-paharazana indray ireo mpisehatra malagasy ireo ahafahana mifanakalo sy mifampizara traikefa. Eo amin'ny pejy ny fanatanjahantena ho fampiroboroboana hatrany taranja baolina kitra dia nanolotra fampitaovana ho an'ny seksiona sy ny klub ato anatin'ny ligue Analamanga ny vondrana Filatex androany baolina sy fanamina no natolotra tamin'izany ho an'ireo klub manodidina ny 30 misy eto amin'ny ligue Analamanga ny Antsipriany. Ankoatran'ny asa sosialy dia saika efa nomeny ity vondrona orinasa ity tantsoroka ara-pitaovana avokoa ny taranja mpanatanjahantena misy androany dia ireo mpilalao baolina kitra indray no nojerena manokana ka fanamina sy baolina no natolotra azy ireo tamin'izany. Kluba manodidina ny 30 moa no nahazo tombony tamin'ity fampitaovana ity no tolorana baolina manokana ihany koa ny teo anivon'ny ligue sy ny section. Androany zany zay dia nanolotra fampitaovana ho an'ny mpilalao baolina kitra amin'ny 2e division ny section Antananarivo dia ankoatran'izay koa nomena ihany koa ny section mihitsiny
misy ny section Antananarivo, section Ambohidratrimo, ny section Atsimondrano ary ny ligue mba ahafahan'izy ireo zany rehefa misy match dia mba manana fitaovana hoe ara-dalàna zany. Ankoatra ny ezaka mivantana ataon'ny ministera ny tanora sy ny fanatanjahantena dia tsy azo tsintsoniavana ihany koa ny fiara-miasa amin'ny sehatra tsy miankina eo amin'izay lafy ny fampiroboroboana ny sehatry ny fanatanjahantena izay ho ny tale jeneraly ny ministera. Izany ministera ny tanora sy ny fanatanjahantena zany no miany fanatanjahantena eto Madagasikara. Raha ny fanontaniana mahakasika ny fampitaovana ataon'ny ministera dia manao tokoa ny ministera ary matetika izy ireny dia avantana eo anivon'ny fédération. Ny sehatra tsy miankina zany dia apprisiana mihitsy ary tafiditra mihitsy ao anatin'ny lalàna mifeny fanatanjahantena eto Madagasikara, zany hoe fampirobona ny fikirakana ny sehatra tsy miankina zany fiara-miasa ny fanjakana amin'ny sehatra tsy miankina ka dia zao hitantsika manaketo zao zany dia fampiarana izay lafiny izay hitanareo fa ny ministera ihany koa dia manona hatrany ary mampirisika sy misaotra ireny sehatra tsy miankina izay manona ny sport eto Madagasikara dia tsy ho aro vita amin'ny fanjakana rery izay fampirobona sport eto Madagasikara. Ako ny lalao fiadinan'ny tompon-daka eran-tany ho an'ny taranja baolina kitra izay atao an'i Russie dia i Kroasia no hifanandrina amin'ny Frantsa amin'ny lalao famaranana izay atao an'i Moscou ny alahady 15 ny volana Jolay ho avy izao. Araka ny lalao manasa-dalana farany izay no tanterahana omaly alina mantsy dia resiny ekipan'ny Kroaty tamin'ny sarono iray ny ekipan'ny Anglisy nandritra ity lalao ity. Fanampanazavana mahakasika izay. Ny baolina matin'ny Mario Mandzukic tamin'ny fanalavam-potoana no nandavon'ny ekipan'ny Kroasia ny ekipa Anglisy tamin'ny lalao manasa-dalana omaly. Samba no an'ny ekipa pirenena Kroata ny atrika dingana famaranana amin'ny lalao lehibe toy zao. I Frantsa sy Kroasia araka izany no hifanandrina amin'ny lalao famaranana amin'ny fiadinan'ny amboara eran-tany amin'ny taranja baolina kitra. Efa mifankafantatra ihany koa ny rontoto satria dia efa niona indroa ary ny fantelony amin'ny alahady zao. Tapitra teo ihany koa ny fiarahana tamin'ity alina ity tompolasy tompovavy mamy fotoana ho anao indray ny sampana fampalalamba avao amin'ny rampitso mametraka ny veloma mandrapitafa tompolasy tompoko